Ah manafo mbola laky ny kasa tamin'ny examen ty. Ah zalahy, i directeur igny foana nagnano izy, tegna ilay directeur fô. Ino raha ataoko zegny? Oh ry mama misy aretim-po, lakiny e nanonkony lakiny, mbola hijanogno dimy taogna amy T4 ka. Eh manafo e, mama misy aretim-po amin'igny ino raha ataoko niany ka tapaka lalan-draha amin'igny. I directeur ndray igny fô nagnano izy ty. Tegna marina, izy fô. Maty zany bulletin ty amy mama, sérieux. Andeha amy directeur agny feky za. Ha, iza avy eo. Ha. Eh directeur. Ha. Misy ino ma ity? Ino ma tsy, ino ma tsy fahalalam-pombanao ty? Za niany directeur tsy hagnano bonjour eka hitanao na za antohotro lasite. Nagnino ma za nataon'André Lakiny tam proclamation? Ary fagnanao anie no nahatonga azy e! Anao maditra l'école, anao tsy mandeha l'école manapatapaka fianaragna. Ino koa Aon, zay? za tsy mahay zegny e! Efa hainao i mama misy aretim-po, aza be ny mandeha anao. Za tsy mahay zegny directeur e! Fô ka tapaka lalan-dra am bulletin ty maman, anao tompon'andraikitry voalohany. Anao no nadalagna anao ke za ndraiky ankadalainao magnano zegny? Ke nagnino ma za nataon'andre laky? E, aza be ny mandeha. Nagnino ma za nataon'andre laky? Ia ataon'andre bibi zaza vahiny. Hain'andre i mama olo misy tension mora tapaka lalan-drà. Ka tapaka Na lalan-drà misy amin'ity, tension na maha tsy anao jerena. miantoky dépense-nazy, anao tompon'andraikitry voalohany, zegny raha ambarako anao e. Izy ka tapaka lalan-drà izy saivo mandeha aminay akagny botronao zegny. Aon, epoka mahita zegny. Ela ho anao directeur anao, indra nagnanaovanao za laky. Andeha edy za.